Faly manantitra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no ho asehonao voalohany. Ahitana andian-drahona ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Izany dia vokatry ny fisian'ny rivotra avy atsinanana. Ny amin'ny ilany andrefana kosa dia ny rivotra avy avaratra. Ireo rehetra ireo no mandrafitra ny andro ato anatin'ny roa andro avy. Toy izao manaraka izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 18 ny volana janoary 2017. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Haka endrika tandrifin-drahona izany ny faritra Sofia sy ny any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ho maina ny andro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina any Menabe any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hanorana malefaka ny amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo fa ho lalovan-drahona ny faritra Boeny, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny ilany andrefan'i Madagasikara ary irariana hiitatra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany izany, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Tsy dia misy fihetsehany firy kosa ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao ny ambany indrindra dia any amin'ny faritra Vakinankaratra any hatrany 15 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny ambony indrindra dia 34 degré any amin'ny faritra Maevatanàna sy ny any amin'ny faritanin'i Toliary. Dia raha hivoaka ivelan'i Gasikara indray ianao, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg, Milan sy Paris ary Nairobi. Ny any amin'ny faritr'i Bangkok no ho lalovan-drahona. Hibaliaka ihany koa ny masoandro amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i La Réunion, hanoram-baratra ny Seychelles sy Comores, hanorana malefaka ny faritr'i Maurice. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azonareo aroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.